Miarahaba antsika rehetra an-kafaliana indray, salama daholo. Eto aho dia mampahafantatra sy manamafy ny fankalazana ny faha-30 taona niakaran'i Njakatiana an-tsehatra. Tany aloha tany aho efa nilaza sy nampanantena izay fa io fankalazana io dia hoentina mitety ny faritra maneran'i Madagasikara. Raha natombontsika izany tao amin'ny Palais des Sports Mahamasina dia ho any amin'ny faritra hafa indray isika ka amin'izao fotoana izao dia anjaran'i Tamatave indray ny ho avy. Cabaret spécial izay noheverina fa miavaka mihitsy amin'ny alalan'ny soirée dansante izay karakarain'ny Ny Haiko Events ny fahavalon'ny volana jolay na huit juillet, vendredi izy io. Zoma mahafinaritra manomboka amin'ny 9 ora alina. Dia izao ny hafatry ny mpikarakara, izany hoe efa mandeha ny fivarotana ny karatra izany. Ny vente de billets na ny fivarotana ny karatra dia efa misy ao amin'ny Espace La Marmite Barikadimy izay hanatanterahana an'io cabaret io izany. Manomboka amin'ny premier juillet na ny voalohan'ny volana jolay dia Manomboka koa ny fivarotana ny karatra ao amin'ny Score. Dia ny réservation zany misy mazava ho azy ho anareo te hahazo toerana tsara mialoha zany dia antsoina ity laharana ity dia ny 034 29 500 21. Averiko indray mandeha 034 29 500 21. Mino sy manantena aho fa tokony hahafinaritra ny fiarantsika amin'io fotoana io satria amin'ny maha fankalazana ny faha-30 taona niakarana an-tsehatra izany, betsabetsaka mihitsy ny tamberina sy zavatra tsongaina noheverina fa mahafinaritra niarahana nandritra izay 30 taona izay amin'ny fandaharan-kiranay na ny repertoire-nay. Dia manantena antsika rehetra, ianareo izany no sisa andrasanay, ianareo mpankafy. sy izay tia mijery cabaret izany rehetra rehetra izany. Izay moa tsy ny tenanay ihany no voan-dalana amin'io fotoana io fa misy ihany koa ny voan-dalana hoentin'ny tarika dia hoentin'ny Njakatiana indrindra indrindra dia misy ny fivarotana T-shirt na polo ary ity no tena zava-dehibe ny CD manko izao efa tsy dia lamaody intsony dia misy ihany koa ny clé USB na flash disc izay misy hiran'i Njakatiana maherin'ny 110, izany hoe raha atao izany ilay izy dia raha hira 10 izany anatin'ny album iray dia album 11 eo izany nefany amidy amin'ny vidiny tena mirary. Amin'izay koa ho anareo te hanao collection izany hiran'i Njakatiana nanomboka tamin'ny fiatomboana tao anatin'ny 30 taona izay dia hanana an'izay collection izay nareo. Be dia be ny zavatra mbola azo resahana fa manome fotoana anareo zay amin'ny huit juillet zoma manomboka ny 9 ora alina ao amin'ny espace La Marmite, cabaret spécial soirée dansante, izany hoe azontsika atao daholo ny rehetrarehetra amin'io fotoana io. Mazava ho azy fa misy sakisaky sy ny boisson moa zany ao sy ny inona izay noheverina fa mahafinaritra rehetra e! Zay fa dia manantena antsika rehetra ary mametraka ny mandra-pihaona tsy ho ela indray.